Misaotra anao mbola miaraka aminay a eto amin'ny Dumine Logité tapany faharoa no arahanao manomboka eto a dia izay sy Rajao moa izany no miaraka eto araka izao hitanao izao manao ondra izao Salama Riza de salama tompoko. Iresaka ny tranga hoentin'ny ekipa ny Majanga isika izy Insolite misy fanatanjahantena misy ihany koa ny fahaizay avy any Majanga fa zaho aloha dia miteniteny foana. Lexi, vao mandray ianao dia ity. Misy stylo Lexi manolotra anao ny miteniteny foana. ABC School Cité 67 hectares sud, l'enseignement de qualité, manolotra anao ny miteniteny foana. Inona ny vaovao anao raha tao? Ah, inona moa no lazaina fa efa andresantsika teo ireny resaka Mahajanga satria mbola fialantsasatra zao. Nefa tadidio fa efa misy ihany koa nefa ny ankizy a efa miditra mianatra amin'ny fotoana zao. Tsy resantsika hoe inona ny antony mahatonga an'zareo efa miditra mianatra, samy manana ny programany. Misy lasa vakansy dia ny miloha dia efa miditra miloha, misy mbola taratara. Fa raha miresaka ny Mahajanga tsika zany a, dia Mahajanga zany no tena misarika mpizahantany teratany betsaka indrindra. Dia ny antony a dia efa rahantsika mahalala fa ny andro a tsara foana, tsara foana, zato isan-jato zany dia tsy maintsy mafana ny andro, tsy dia misy orana any. Dia ny antony zay koa fanampiny zay koa zany a dia tsara ny lalana na dia somary lavitra ihany azy fa ny tiany sarenantsika ray aman-dreny izay mitondra ny ankizy manao vakansy dia tsy ny ranomasina ihany akory a no ilaina rehefa vakansy. Fa zay zany dia marisy lahatra anareo hoe manana valan-java-boary be dia be tsika eto Madagasikara. Tokony ilain'ny ankizy a ny mahita an'ireny a sy mitsidika an'ireny fa sady ilainy amin'ny fialambolony sy ny makaina ny sainy amin'ireny a no ilainy ihany koa ireny rehefa miditra mianatra izy rehefa avy eo mba manana zatra ho ambara le zaza e. Lalan'ny Mahajanga zao dia misy mihitsy misy akarafantsika dia ohatrany koa manana toerana manatantara koa tsika za mino maromaro na fareo ankizy be dia be naka ny Mahajanga ireo asana mba firy ireo mijery any Ambohimanga ohatra fa zany tadidiky tsara mihitsy ny tezerany zanako a tamin'ny rova mbola tsy may za dada mba hiteny mirova za mba hiteny mirova hoentsika ho a hoentsika ho a natakanto fona tao mainy rova fa fivandravandrany a satria izy efa mainy rova zay zareo fa nizakazaka nandinakeny mba nijery dia zara angatia ny tezera no nazota teo reo tena ninina be ho ahy mihitsy ly izyka na dia ny hoe makany mba mivoatra fotsiny azy nakizy dia mijery ny fomba fiainan'ny olona misy moako ankizy mbola tsy nahita kisoa misy ankizy mbola tsy nahita koa ny ankizy miponina tanàn-dehibe hoe izy mbola velona dia lefa fisaratsaina amin'izany mihinana mangaso izy mbola tsy nahita sahana mangaso ka zavatra tena tsy ny hoe makany amin'ny ranomasina ihany tokony ataon'ny ankizy rehefa fialamboly fa zavatra ohatrohatrany zany mijery ny fomba mampanao amin'ny mpiraitan-drazana ina ny fomba mampanao an'ny olona satria tsy mitovy ilay izy nefa ny arena ho an'ny tena ilay izy raha fantatry ny tena izay zavatra izay mijery ny atao hoe vohitra hafa na ny lalana fotsiny izy ange mahafinaritra hoe ay efa nandeha tamin'ny lalana iny izay ary amin'ny lalana ario a misavatra ohatran' zao misavatra ohatran' zao arena be zany fa matetika mampimefa ny vahiny indray no mahita n'izany rehetrarehetra izany a no tsika eto tompotoerana ka dia taitarina ihany tsika ray aman-dreny sady tsy dia mihina mila volabe any nge zany mba ovavaina koa zavatra jerena dia ty ilay andro mangatsika eto Antananarivo dia ie asanavitsy izay ny latsaka ke asana mba misy afaka mamefanazavana mandresy lahatra nahoana nahoana fa raha ny resahan'ny olona zany natiarabe iny a dia ny hoe mampiditra ranoketsa ambomanarina inona moa zavatra mitranga rehefa vonona zany ny tambarina ambomanarina fa hanetsy izy a dia misy tompona ndraiky mpanjakana manome baiko andry zareo anetsy azompaniry hoe ianareo mpitazona ny rano anetsy azompaniry alefaso amin'izay ny rano dia iny fa tonga an'izay zany ny rano mitosaka avy anetsy azompaniry dia iny zara eto Antananarivo amin'ny alalan'ny lakandrano nandreratany rehetrarehetra iny dia misy rano be dehibe miandrona zany mandidina eto amin'ny tanàna ambanina Antananarivo eto dia ohatrany hoe amorin-drano zany tsika dia miteraka atsika misy humidité ve sansa ahoana tsy haiko aloha fa dia magaga fa dia isaky ny mampiditrano tokoa ambomanarina dia mangatsikitsika menakafy za efa voafitaka tamin'ny herinandro ambony iny efa nanao t-shirt rangaty efa nanao polo fa tena zao lasa mivivy
Ie, androany ary izy nisy orana malefaka kely mihitsy. Hitantsika izay amin'ny farany anao na rapito. De akoatra izay sa izay aloha? Aloha izay aloha fa tsy voasarana betsaka ny olona fa efa eny ary. Alohantsika hiresaka kely ny tranga indray ary. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Ny tranga, atolotry ny stylo Lexi. Ny tranga izay anomezantsika fitenenana avy hatrany andry zareo ny mahajangany I Jerry Edouard. Miovaova ny fisehon'ny halatr'omby ary miafetsy ireo dalo. Raha ny fanazavana voaray dia efa sahy mandeha amin'ny arabe mihitsy izy ireo fa tsy miafina intsony. Maelo anefa ireo mpitandro filaminana nahatratra omby halatra izy ireo tao amin'ny sampanana Andrazaka Port Berger, tsy mazava ny taratasin'ireo omby. Ny olona izany mihevitra hoe any ambanivohitra, any agnaty ala no anarana le omby halatra, nefa sahin'ireo mpangalatra no mitondra le omby manaraka ny arabe. Rehefa natao ny famotorana zany dia misy fampiasana carnet de vaccination sandoka, misy fampiasana fibre sandoka tao anatin'io raraha io. Olona miisa dimy no indray voaroroa izy tamin'ity halatr'omby ity. Fantatra ary voaporofo ihany koa fa misy mpiasan'ny mpanjakana miraitsy kombakomba amin'ireo ondratsy amin'ny famontsiana omby halatra. Nanao déferment moa ny elemanay tamin'ny afakomaly dia olona dimy no la niditrany, dia misy mpiasam-panjakana tompona andraikitra amin'ny fikirakirana ny atao tantaratasy ilaina fivavivarotan'omby zay nandositra ka mbola karohina amin'izao fotoana zao. Ka io eto tariko ny sain'olona zany tsy tery lalany mpanao ratsy. Andraikitry ny tsirairay ny ady amin'ny halatr'omby. Ny faritry Imelaky no tena mafana ho an'ny faripiadidiny zandary ny Mahajanga, mandray anjara feno amin'ny fampandriantany ady amin'ny asan-dahalo sy ny halatr'omby izy ireo. Mbola iverenantsika ihany izay halatr'omby izay angamba aloha amin'ny tantara manahaka, satria maromaro ny ohatra ireny eto amintsika. Laha ny toerana nandehananao ve zao akoatrany hoe Mahajanga anisan'ny tena Voemara ny tena faritra tena anisan'ny be omby indrindra koa. Ary magaga rehefa ny Voemara, tsy haiko na misy mpangalatr'omby any na tsia, fa ny omby any amin'ny faritra Voemara iny a petraka fotsiny eny ampovoan'ny arabe iny, tsisy mandroaka, tsisy maninona. Dia ianao no mivoaka ny fiara, tsisy miambina, mivoaka ny fiara ianao dia manala an'le omby ialoha ny arabe. Ary ny omby tsisy mamono, tsisy mitsidika, tsisy mikapoka, fa indraindray a tonga eo an-tokotaninao io ny omby a, dia fanakaiky amin'ny omby ianao, mamoa varavarana ianao, tonga dia ombiny eo. Ianao mitaitra fa le omby tsy taitra. Manan-karena amin'ny omby Voemara. Fa ny zavatra hita aloha am'resaka halatr'omby a, efa misy lalana velona hoe tokony tsy mahazo mandroaka omby intsony amin'ny enina arivo fa zay mbola mahita omby roana amin'ny enina arivo. Hoe mba tsy fangarony amin'ny mpangalatra sy ny ihany. Ie, mety ho hitantsika ihany moa izany mikasika an'izay a, fa hiverina kely amin'ny Mahajangatsika rehefa avy eo. Fa zaho aloha andeha lavidavitra mihitsy, andeha ho any Inde ao anatin'ny Insolite. Dans la vie, il y a les premiers, il y a les autres. Arainao izao ny Insolite miaraka amin'ny Cahier Premier. Resaka ombintsika teo a, iresaka alika indray amin'ity tantara anankiray ity. Tovovavy anankiray 80 taona izy a no nanambady alika. Mety tonga dia betsaka ny fantaniana hipetraka amintsika rehetra hoe fa naninona loatra any Inde izy ity no mitranga, inona no mety ho antony a? Dia aleo ny fanadihadiana no hanome ny valiny izay rehetrarehetra izay. Andro manatantara tokoa ity andro ity ho any Mangli Munda. Andro ny mariazy ny mantsy androany na dia hafakely aza ny vadina tolotra azy. Tsy ho faly ampanambadiana mihitsy aho miaraka aminy, hoy izy. Saingy izao no torohevitra ny lehibe eto an-tanàna, nilaza izy ireo fa alakaosy aho ka mila ampanambadiana alika mba hahafahany izay zava-dratsy izay hiala. Araka ny filazany eto an-tanàna ihany dia betsaka ny tovovavy efa nampanaovina izao fomba izao, ka rehefa vita ilay mariazy dia niaina fiainana tsara tsy nisy olana ireo tovovavy ireo. Nandany hivady amin'io alika io ity tovovavy ity tany amboalohany, saingy rehefa nidrikina ireo ray aman-dreniny dia nanaiky ihany izy farany. Nandaniana vola toy ny lanonana rehetra ity lanonam-panambadiana ity ary nanasana olona vitsivitsy teo an-tanàna. Tsy maintsy nandany vola izahay, raha tsy izany dia simba teo ny fiainan'ny zanakay hoy ny reniny.
ho lasa ny ty alika ity avokoa ny ratsy rehetra ka any aoriana any dia mbola afaka ny anambady lehilahy olombelona izy. Mbola manantena ny anambady lehilahy ao indray andro any hoy Mangli. Toy ny vehivavy rehetra dia manantena fa ho printsy kely ny vadiko. Miandry azy ho avy aho. Mandra-patonga azy ary aloha dia mitaizany ity alika ity antsoina hoe Soro izy mianakavy. Ahitana tantara ny Inde any. Ny ay ny any Inde izay tena fatra-panaja be ny fomba amam-panao. Raha zay zany tsy misy fitiavana mihitsy akory ao anatin'ilay mariazy fa entina androana fanaratsy. Izany hoe vitan-dratsy amin'ilay vehivavy araka ny eritreritra zareo zany no izahana findrany amin'ilay alika. Fa raha ny mety hoe tsy voalaza teo moa zany hoe raha manambady olombelona tena olombelona hono zany ny vehivavy iny amin'ny voalohany a dia lasa n'ilay lehilahy io avokoa ilay vitan-dratsy, izany hoe lasa mbola olombelona ihany no andray an'ilay izy a dia tsy ety ilay tokantrano. Ohatra ny soa anatin'ny soratra masiny ity zany lefa mitompona kado le vrro dia ridana dia vitantsika tokoa moa zany hoe tena nitondra soa ve fa ry zareo tokoa dia manana fomba ary tena isan-karazany arakaraka ny faritra ny Inde a satria tena midadasika Inde ary indraindray ny faritra ny atsimo manana fomba izay tsy ananany any avaratra ary iny izao dia somary hoe fomba hafakely nipotra indray. Resaka finoana io rija rehefa zay mahafinoana ny finoana raha vao mifantoka sy manaiky ianao dia tonga aminao arak'izay inoanao ozy soratra masina koa ny tena zay izany hoe rehefa mihino ianao dia tena tonga ilay zavatra inoanaaa ie izay ny asolita fanatanjahantena ihany koa dia misy vaovao maromaro sy lehibebe ihany a idirantsika minute sport. Ny taranja Tsipy Kanety be a no vaovao lehibe ho entintsika satria dia norombany ekipa malagasy ny amboarany master de pétanque efatra ambin'ny folo sy roa arivo a lalao famarahana izay notanterahana omaly alina tany Frantsa tao Istra ity nandresentsika malagasy ity. Na zany aza dia mbola hiatrika fifaninanana maromaro izy efa da any an-toerana ary tsy ho dia atao tandrazana zany raha tsy amin'ny alarobia izao. Tamin'ny samazava 13/9 no nandavoandry Lahatra, Totona, Jimmy ary Fanirso, Andry Sario, Fourny, Rousseau, Ardarods nandritra ity lofamarana ho any master de pétanque taona 2022 ity. Efa nitarika ny sahina noraisika taorian'ny fanipazan'ny cochonnet fanefany tamin'ity lofamaranana izay nitanterana tany amin'ny kianja Arène de Palio tany Istra Frantsa omaly alina ity. Tafakatra 13 izany taty iriana keliny io izany hoe taorian'ny fanipazana cochonnet fanipitony. Ny ampisa telo ny any vahiny ary dia tsy nietsika intsony ny isan'izy ireo fa isika natafiditra isa roa teo amin'ny tany izay nampiny lahatra ny bolina ray farany teny an-tanany ka nitondra antsika ho any amin'ny fandresena. Dingana lehibe goavana tokoa ny vitan'izy efatra amin'ny rahalahy tamin'ny tindra mitoraka ity izay nisaora ny federasyna malagasy taranja Tsipy Kanety be azy ireo manokana. Soritako etoana fa afa-po tanteraka zany tamin'ny sens de discipline nyreo joueur reo satria izay zavatra rehetrarehetra nangatahana nataony zareo a dia miezaka foana izy na natanteraka azy. Tsy voatery ho a 100% zany fa raha 100% io tsy misy tsony ny olana fa miezaka izy nanao maximum nanaraka an'ilay izy. Eto zao dia tiako miteny aminareo ary tena zavatra ngeza be mihitsy zany ao anatin'ny tontolon'ny Kanety be a dia salamikahany tontolony izay niala teto Madagasikara izy a izy ny tireo raposta ny ekipe io fa rehefa hita ny etahan'ny terrain tany an-dafy sy ny rehetrarehetra dia hita izy fa mi pointe ny tokony metimety kokoa taminy napisy rendement bebe koa ho an'ny ekipa dia tena nanao an'ilay izy amin'ny fo izy a fa tsy nisy resaka mihitsy ny hoe ahoana no tireur na vadika pointeur. Ny tatia Tananarivo paika Nety be sy mpilalao indray a no sarotiny alohany fa izy dia nanao an'ilay izy a areny ny vokatra hitantsika ireny. Izay le lazaiko anareo le fiarahamietan'ilay ekipa le symbiose ao anatin'ilay ekipa zany a izay no tena zava-dehibe ary le encadrement. Raha ohatra zareo tsy zarizary ny sakafony, raha ohatra zareo tsy misy olona manara-maso nandresaka discipline na naninona dia mazava ho azy fa tsy hatratra an'ireny vokatrretsika fa samy nanana ny tandrifony nanao azy daholo. Hita ho maivana tamin'ny tontonona sy ny ekipa mihitsy ity lofamaranina ity raha noharina tamin'ny lalao manasa-dalana nanoloanan'ireo mpilalao frantsay kalaza nahitana Andry Quintet, Suchot, Fadino ary Huro.
Evantarika nisa valo no ray sika tao rin fampazana koshone intelo monja teo mpanomboana telo manasa dalana ity rehefa resy intelo nanitra ny fanitsanana tany aloha tany nahazo isa efatra isika tamin'ny voalohany ny ampy telo izany tamin'ny faharoa vao nahazo iray ny frantsay ary dia nahazo isa iray fanampiny iray isika avy teo ny fo tamin'ny toromasina avy teo ry kentesy ny ekipa ny kanenjika ny isa tonga valo no fito nanomboka teo dia adiny lahatra sy kentesy isan'ny ambindalao izay bolina rehetra napetraky kente dia nisorony lahatra tamin'ny tifitra avokoa tafivoaka hompandresana isa telo ambin'ny folo no sivy isika tamin'ny farany tetsy andany dia Rocher, Robineau, Feltin ary Malbec no resindry sario sy ny ekipany tamin'ny isa telo ambin'ny folo no fito teo amin'ny lomanasadalana ny alarobia maraina ho avy izao no taferina tanindrazany reto mahery fontsika ireto tena milairaka zaho mieritreritranyireny aho hoe efa hita zao fa tena efa voatsika zany le petanky iny le elakelatrano rehetra mihitsy raha madagasikara manao ano idôly dia manina raha tena anamboarana akantsara le rony hoe tokony isaky mifoky tany a dia misy a terrain ho andro zalahy reny fa manana reny kalazo zao reny a dia tokony hoe ary tsy malaindry barcelona le verisa tsy manao mpiarama very zalahy ozy fa zalahy reny zany tokony manana sekoly rehefa aveo e dia atsika dolodolo mihitsy titra rehetrarehetra fa mety zany ampisongadina madagasikara efitra tsara mihitsynalelanaay amin'ny vehivavy zao misy andro sisinina tena tompindaka ira tany ihany ko zay tsy mamoely aloha dia aloha mipetrapetraka any fa zay mesaka ihany tokony nahasotsodrany aloanaoefatrany tsy nahasotrodrany zalahy reny ohatra ny tsitsaroka aloha fa egnany ho amaranaranatonga ie mihino fa azo an'izay izy rehefa tonga dia ho andrasantsika ihany fa tonga hafa ny amin'ny alarobi izao raha nyteto antoerana indray a ny maresaka dia ny volet sy ny end bol raha ny volet manokana dia nizotra amin'izao fotoana nizotra tsara ny fiadiana izay ho tompon-daka ny madagasikara teo amin'ny end bol indray kosa dia nitrangana olana kely ny fifaninanana nasionaly ho an'ny taranja sokajy kade nofoanany federasiona malagasy taranja handball ny fananany nasionaliny ho an'ny sokajy kade noho ny fisian'ireo ekipa izay natrarana mpilalaonangalataona anoy ny faninanana na dia fanambara horesy azy izy ireo tamin'ireo lo rehetra nandraisan'ireo mpilalao any tsiara-dalàna ireo tsy tanteraka izany ireo lomanasadalina roa sy izay olalao fiaditoerina sy famaranana no kasaina taoram-pitso ena milapa ny fanatanjahantena ny tantara mpilalao ienina tamin'ireo raika ambin'ny folo tamin'ireo ekipa mifanino amin'ny sokajy kade no tratra ho efa betona raha hoarina amin'ny tena izy taoriany fitiliana raha siantifika antsoina hoe testa somatika nampanaoviny federasiona azy ireo tamina toeram-pitsaboana tsy miankina ray teto andrenivohitra niezaka nandefitra amin'ny federasiona ka tsy nanintsana tanteraka n'ireo ekipa tratranao izany fa nanambara fa atao resy izy ireo tamin'ireo lalao rehetra nandraisan'ireo mpilalaony anjara isany tratran'izany ny ekipa nitoliara iorombe farafangana ambalavao ary ianalamanga tsy nanaika nefa ireto farany tonga hatrany amin'ny fanelanelana n'ireo olobe avy any amin'ny faritra ny aviany avy ny raharaha amin'izao fotoana vokany najano ny federasiona tanteraka ny fananany nasionaly ho an'ny sokajy kade mbola mitokosany an'ireo sokajy ambiny ka hiatrika an'ilao famaranana amin'ny sokajy kadete rampitso ny asef farafangana sy tamma iorombe hbce iorombe ifandona amin'ny asikafy ambopo kosa no olonao famaranana amin'ny sokajy junior zazavavy ary assm manalamanga ifampikatroka amin'ny asrb boeny ny lilao famaranana amin'ny sokajy junior zazalahy lalao izay samy hotanterana rampitso tolo-akandro eny amin'ny lapa ny fanatanjahantena mamasina eo amin'ny fananam-pirenena taranja volleyball sokajy latsaka ny ambifolo taona sy latsaka ny sivy ambifolo taona lasa vavy indray dia saika fantatra avokoa ireo hiatrika an'ilao famaranana adiny vbcd sy azi ekipa samy avy eto analamanga ny ansokajy zazavavy latsaky ny ambin'ny folo taona mbola tafita hiatrika an'ilao famaranana ihany koa ny ekipa ny volleyball club diamant eo amin'ny sokajy zazavavy latsaka ny sivy ambin'ny folo taona ka hifanandrina amin'ny ekipa voafantina analamanga eo amin'ny sokajy zazalahy latsaky ny ambin'ny folo taona indray dia ny ekipa ny azito sy ny aestiavo no hiatrika an'ilao famaranana farany dia mbola ao anatiny lalao ny lao manasadalina amin'ny sokajy zazalahy latsaky ny sivy ambin'ny folo taona izany mikasika aniny somary vitsivitsy ihany teo amin'ny ende mpijery a raha mety hoe ngeza ihany koa le trampo fa miverina kely amin'le resaka le hoe nangalataona teo a toatra nitranga teto amintsika ihany izy fa tsy resaka nangalataona fa bolina kitra vehivavy dia nisy mpilalao vehivavy anakiray zany tena nahy be mihitsy tao amin'le tarika dia sarasalany rehetra hoe so di mba lehlahy koa sary io fa tsy vehivavy deandoranga hoamarinina hoe lalasa vehivavyeina dia to tsy vita ono le satria miproblema zany a hoe dokotera lasa dokotera vavy zany a misava le mpilalao ie
Tena izy sa e tatara lova tsofina. Lova tsofina zany ela kona lanja ela. Ienare izay ny amin'ny fanatanjahantena ny kolontsaina ny fahizay izay ny mbola miandratsika fandelo izany tsika iresaka keny ny fahizay. Ny fahizay dia hoentindreo ekipantsika ny mahajanga hatrany any an-toerany miaro sorojoravaka no iresaka amintsika ny momba ny doany. Mera pasika rehetra ny Antananarivo manaraka ny fahizay amin'ny androany ity ho an'ny androany dia makasika ny ity dobo masina eto amin'ity sirika rouge ity Mahajanga ity no hoentina amintsika dia manasantsika naraka izay fahizay hatramin'ny farany. Talohan'ny taona roa arivo teo eo no nanomboka nisian'ity doany ity izay atao amin'ny valan-javaboary sirika rouge eto Mahajanga no ahitana azy. Fady maloto ity toerana ity noho izany manalakapa vao miditra eto. Reto karazana fefy na valy reto kosa no maneho fa toerana mananjina ny doany. Tsy maintsy avokona kosa ny fanondro rehefa manondro zavatra eto amin'ity doany ity mba ho mariky ny fanajana. Samy manana ny heviny avokoa ny lokon'ny lamba izay hita mifatotra eto amin'ity hazo eto amin'ity doany ity. Ho an'ny sakalava dia midika ho tanjaka ny lokomena, fahadiovana kosa ny hevitry ny loko fotsy. Inona kosa ary no hevitra finosiny ny teny hoe doany. Doany dia moa anankiray d'origine arabe. Avy amin'ny teny arabe izy io izay misy ny hoe doa. Doa na hoe vakiana amin'ny teny arabe doa. Doa dia midika hoe invocation na prière. Fa le ny izany dia manondro toerana, izany hoe toerana anaovana prière na invocation. Ny doa izany dia toerana fanaovana sakalava ny fanompoana ireo razana sy ny fampiarana ny fomban-drazana. Ahitana tavoahangy kely maromaro eto amin'ity doany ity. Tavoahangy misy fandramana tantely satria tsy afa-misaraka amin'ny fomba fanao ny sakalava, ny tantely, ny toaka gasy ary ihany koa ny tany malandy. Fomba fanao melohan'ny hialana eto amin'ity toerana mananjiny ity ny manao vona kely na nœud amin'ny ahitra mba hanamariana ny fandalovanao teto amin'ity toerana masiny ity. Andro fady ho an'ny sakalava ny talata sy ny alakamisy, noho izany tsy azo anaovana fombafomba eto amin'ity doany ity ireo andro anankiroa ao anatin'ny herinandro ireo. Dia atreo indray ary aloha ny fahizayantsika ho amin'ity androany ity fa dia isaorana antsika naraka izany hatramin'ny farany dia averina amintsika any Antananarivo indray ny fitenenana. Ia dia saotra ny miaro sorojoravaka isika nitondra an'izay fanazavana mikasika ny doany sy ny tantara ny doany izay anatin'ny kolontsaina malagasy ihany izy. Tena manan-karena be an'izany mihitsy isika. Io doany io ao Mahajanga tsara ranombony tsy fantatra ny fandraisan'ny ankizy na tsy. Fa misy doany anankiray ao tsara ranombony izay tena mahavory sakalava be dia be mihitsiny isataona. Fa ny problema kely amin'ilay izy fotsiny le olona mivavaka amin'ilay doany olo lava. Fa misy manararoatra be dia be ety ivelany amin'ilay favorian'ilay olona mivarotra toaka dia mivarotra zavatra maro samihafa dia lasa tsy fantatra, lasa mifangaro an'ny mpijeriny hoe le olona mivavaka ato amin'ilay doany hoe reto manao fiainana misotro toaka sy ny andrety fa tena mandrapara iny andro mandritry ny andro maromaro raha tsy diso ah izay taona fety be mihitsy. Ie, izay moa izany napisy somary napisy korotana kely ihany volana vitsivitsy izay teo amin'ny finoana kristiana anankiray tany an-toerana sy ireto atao hoe mpandalana izay finoana kolontsaina malagasy izay fa efa milaminy izy amin'izao fotoana tsy misy intsony aloha ny mety hoe korotana mitranga. Mbola iresaka kolontsaina ihany sika fa ny zavakanto indray kosa no resantsika anatin'ny diary. Lexi vao mandray ianao dia ty manoratana diary amin'ny stylo Lexi. Amin'izao faran'ny herinandro izao mazava ho azy dia ny hetsika amin'ity faran'ny herinandro ity no resahana amintsika ao anatin'ny diary anisan'ny hetsika kolontsaina goavana ho an'ny rampitso manokana izao ny donany samingeza etsy amin'ny kôlizeo Mantsonjombe izy ity no tanterahana rampitso manomboka amin'ny valora maraina ary mpanakanto kalaza maro arak'izay anaran'izay no avy ifandona eo ao anatin'izay ohatra ny Nasa, i Black Nadia, Barinjaka, Joaime, Jerry Marcos misy ihany koa
koa ny fandraisan'anjara ny Meizaty Arstea Lenji ary ny Martyra Freedom enontsika kely sombiny amin'ny iray amindreo andray anjara amin'ity donany samingeza raha mipitso ety. Ninasa anisan'ny andray anjara raha mpitso fa miaraka amin'ireo samingeza ifandona zany dia hitantsika eo ny akony eny amin'ny kolizeo Antsonjombe. Fa tonga ihany fotoana famaranantsika ny lozite ary dia ho ampahafantarina antsika indray ny toetry ny andro. Mbola mitoy ny antsika rajao anisan'ny tsy de tia an'izay ary dia indrisy a mbola mila manao mafana kely sika araika ambin'ny folo ka hatramin'ny roa ambin'ny folo degré ny maripana ho an'Antananarivo raha ho an'ny annual ho an'ny Antsirabe a mbola midina ambanin'izay satria mahita hatramin'ny 7 degré Celsius Antsirabe manodidina ny amin'ny roa ambin'ny folo ora alina ka hatramin'ny dimy maraina eo. Ho an'ny Toamasina izay tsy misy fiovana ny maripana saingy ny orana kosa dia mbola mitohy an-trano anareo any Toamasina ny orana malefaka amin'ny enora latsaka 6:30 minitra masoandro ny posaka ho an'ny rampitso. Ho an'ny Majanga anio alina ihany no resantsika tsy misy kosa ny orana mazava ho azy ary dia afaka hita ny volana ihany koa ianareo a 5:80 isanjato ny volana no mipotra eto amin'ny lanitra Madagasikara saingy ny any Majanga ihany no mazava ny lanitra izany amin'izao fotoana. Tontolo andro ny rampitso indray kosa ary no jerentsika 6:30 mangatsika indrindra eto Antananarivo ary miakatra kely 2 degré ny mafana indrindra amin'ny atoandro 6:30. Ho an'ny Antsirabe dia mbola azo atao hoe miakatra ambony noho izay ihany koa ny mafana indrindra amin'ny atoandro 6:20 no mafana indrindra anareo amin'ny atoandro ihany koa izay. Ho an'ny Toamasina dia mbola mitohy ny orana ary ny maripana kosa tsy dia misy fiovana ihany koa 6:20 tahaka ny androany ary farany ho an'ny Majanga tsy misy ny orana ary dia ny masoandro manontolo no andrakitra ny tontolo andro nareo rampitso 6:30 degré Celsius ny maripana manodidina ny amin'ny 6:20 ora ka hatramin'ny 2 ora atoandro eo eo. Dia izay ihany koa no antsika mamarana ny lozite ho an'ny androany Rajao. Aha, miresaka toetrandro tsika dia tilaza anareo fotsiny fa toetrandro anisan'ny tena mety amiko indrindra sady tiako a ny faritra pefy iny a itasy a dia mifaritry aloatra amin'izao fotoana sa hoe mandavataona mihitsy ny hafananany tsy ambony be rehefa mangatsika koa nefany a tsy mangatsika ary misy zavatra be dia be ahorojerena ihany keo anika manaraka eto andray ny ankizy fa mahafinaritra. Ie dia rampitso afaka mandeha ohatra tamin'ny alatsinainy indray sika miona eto amin'ny lozite a dia mirary farany herinandro mahafinaritra miaraka amin'ny Jumine. Veloma tompoko, veloma tompoko. L'industrie de Madagascar, deuxième édition, du 11 au 14 septembre 2014, au Palais des Sports et de la Culture Mamas, vous présente le JT. Savez-vous pourquoi Mada Infinity est le numéro 1 du véhicule d'occasion à Madagascar? Mada Infinity, nous manoukjanaoum le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avlind, Miarakamni Geekom assigne le JT. Lexi. Vao mandray ianao dia ity. Ny vaovao nisoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny Logite. Tanazy reality, la qualité à petit prix. Eto fanaka manara-penitra sy amin'ny endri miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny Logite.